Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'ity rindrin-drahona ity ato atsimon'ny lakandranon'i Mozambika izay manome vahana kokoa ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo, ny faritra atsimo ary ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Ny varatra aza malefaka kosa nandrafitra ny toetry ny andro any amin'ny faritra hafa. Manomboka amin'ny zoma ho avy izao no ahazo vahana kokoa izay varatra aza izay. Indrindra indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Saika hanao volon'andro ririnina izany aloha isika manomboka amin'ny zoma ho avy izao. Vokatr'izay indrindra, ho hita taratra ihany ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo. Andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Hisy fidinana ihany koa amin'ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany sy any amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny. Andao hojerena amin'ny antsipiriany izay vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso izay. Azo orana malefaka ny any amin'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo, manodidina an'i Toamasina ary Antalaha. Andrahona na Andrahona mitsitokotoko ny tapany avaratry ny faritr'i Sava, ny ilany atsinanan'i Sofia, mihazo an'Alaotra Mangoro, ary atsinanana ny faritra hafa moa dia hibahan-toerana kokoa ny masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo, ny faritra atsimo ary ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Raha ny tolakandro kosa indray dia saika hitoetra hatrany ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny manodidina an'i Toamasina. Hiverina andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazo an'Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Andrahona, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indraindray ny any amin'ny manodidina an'i Sambirano. Ny ilany andrefana sy any amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Beny. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 9 degre izao ny ambany indrindra amin'ny Vakinankaratra, raha toa ka mety ho tafakatra hatramin'ny 26 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 19 hatramin'ny 33 degre ary 21 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny vinany toetry ny andro amin'ny alakamisy kosa indray ary dia mety mbola ho hita taratra eny ihany ny orana malefaka any amin'iny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo iny. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra any amin'ny manodidina Sambirano moa dia saika hitoetra hatrany. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary mety mbola hisy ihany ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany sy any amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa eo amin'ny 8 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary 20 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Manodidina eo amin'ny 36 na 37 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara, torak'izay ihany koa ny atitany afovoany andrefan'ny Nosy. Raha ny vinantoetry ny andro, ny zoma ary no hamaranantsika azy sahady. Araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia azo vahana indray ny varatraza, izany hoe hanopy volon'andro ririnina aloha izany isika manomboka amin'ny zoma izay. Vokatr'izay indrindra, hahazo orana malefaka somary miatoato ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, raha toa ka andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify indraindray Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mihazona Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary mety hitoetra ihany ny zavona amin'ny maraina any amin'iny ilany andrefan'ny afovoan-tany iny sy ny faritra atsimon'ny Nosy. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 19 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka ary Melaky. Dia izay indray ary amin'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.